Adventist World Radio. Lay feon'ny fanantenana. Izay manako anio ny radio maneran-tany. Lay feon'ny fanantenana mitondra tokoa hiazava. Tahaka ireo lalao hafa rehetra dia manana ny lalàna amin'ny fehy azy ireo mpilalao baolina kitra rehefa milalao baolina. Tsy mba enjehina mantsy ireo olona izay tsy mihazona baolina, fa ny olona mitondra ny baolina ka mety hanome izany ho an'ny namany hafa ihany no enjehina naiza naiza lehany, na dia samy milalao eo ihany aza. Zay manana baolina ihany no tafiana. Eny ry mpiaino an-tsaina, toy izany ihany koa ny fiainantsika eto amin'ity tany mpiadiny ity. Tsy mahafala ny fahavalontsika mihitsy ny fitondrana ny baolina ho amin'ny fandresena, fa tsy maintsy enjehina isika. Raha toa ka mahatsiaro ho voaenjika ary ianao, voalatsa, fosafisaina, voaendrikendrika, voatositosika, hialonana sy ny sisa, dia tsaroa fa eny amintsika izay ilay baolina. Noho izany, aza manaiky varian'ireo olona sasany amin'ny zavatra tsy misy dikany ka hahatonga anao hamotsitra ny baolina indray, kanefa mbola tsy tonga eny amin'ny tanjona izay nikendrenao akory ianao. Aza mijanona mihitsy manana faharetana amin'ny zavatra rehetra, mifantoa amin'ilay tanjonao ambony indrindra sao ho lava eo ampototry ny fandresena ianao. Marina fa mety misy fotoana tsy hahafatin'ny baolina saingy toy izo hatrany ny lalao. Aza manaiky ho resin'ireo karazan-tsakana eo amin'ny kianja, fa tratraro ny tanjona hibatana ny amboara. Ataovy araka ny fahendrena sy ny sitrapon'Andriamanitra ilay mpanazatra mahay avokoa ny zavatra rehetra. Raha mahatoky an'Andriamanitra ianao amin'ny fanatraranao ny tanjona izay napetraka ao niaraka taminy, dia ho tratranao izany tanjony izany. Andresa ianao matoky azy. Amafisina ny tsiambaratelo: raiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazonareo anohitra amin'ny andro mahory, ary rehefa vitanareo avokoa dia hahafahatra ianareo, mifaharary ka sikiny fahamarinana ny valahanareo, ary mitafiny rary no fiarovatratra, ary kiraroy ny fahavonoana mpanahy avy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo. Ary ho fanampin'izany rehetra izany dia tany ny finoana ao ampinga izay azonareo amono ny zanatsipika amin'ny rehetra rehetra izay alefa n'ilay ratsy, ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Filipianina toko fahaenina andinin'ny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Amen. Sanandro mo funaina rasuava pufa za malaina fatu mo chani andriza. Oh,
aza tora. Gety baiboly fandaharana iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana. Samuel faharoa toko fa efatra amby roapolo. Ny nanisanan'ny olona sy ny aretim-be nanjo azy tamin'izany. Ary ny fahatezeran'i Jehovah ny rehetra indray tamin'i Israely ka dia nanome saina ny Davida izy hanao izay hahatonga loza amin'ny vahoakany hoe mandehana isao ny Israely sy ny Joda. Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny Joaba komandy ny miaramila izay teo aminy: mandehana mitety ny firenen'i Israely rehetra hatrany Dana ka hatrany Berseba ary alaminonareo ny vahoaka mba ho fantatro ny isany. Fa hoy Joaba tamin'ny mpanjaka: Jehovah Andriamanitra ho any hampitombo ny vahoaka ho injato toy izao, na firy na firy izy, ka ho hitany maso ny mpanjaka tompoko izany. Fa hoana no hitiavan'ny mpanjaka tompoko hanao izany zavatra izany? Nefa tsy azony Joaba sy ny komandin'ny miaramila no lavina ny teniny mpanjaka. Ary Joaba sy ny komandin'ny miaramila ny voaka avy teo anatrehan'ny mpanjaka handamina ny lehilahy amin'i Israely. Ary nitany Jordana izy ireo ka nitoby tao Aroera eo ankavanan'ilay tanàna afovoan'ny loasahandrikany Gada dia nankany Jazera. Dia tonga tany Gileada izy, tany amin'ny tany ny Tatimaodsy na tany amin'ny tany lemaka voazo. Dia tonga tany Danajana izy ka nanodidina hatrany Sidona, ary tonga tao Tiro, tanàna mimanda sy tany amin'ny tanàna ny Vita sy ny Kananita rehetra, ary dia nankany amin'ny tany Atsimo izay ihany Joda hatrany Berseba izy. Ary noho ny efa niteti ny tany rehetra izy, dia tonga tany Jerusalema rehefa afaka sivy volana sy roapolo andro. Dia natolotro Joaba ny mpanjaka ny isan'ny vahoaka voalamina, ka nisy valo etsy sy lehilahy mahery nahatatsabatra tamin'i Israely, ary dimy etsy ny lehilahy tamin'i Joda. Ary nieritreritr'i Davida namely azy,
rehefa voisan'ny olona ka dia hoy davida tamin'i jehovah efa nanota indrindra aho tamin'izao nataoko izao koa ankehitriny mifona aminao ao jehova esory ny eloko ny mpanomponao fa efa nanao fahadalàna lehibe aho ary raha ny fo maraina davida dia tonga tamin'ny gada mpaminany mpahitan'i davida ny teniny jehovah nanao hoe mandehana ka lazao amin'i davida hoe izao ny lazain'i jehovah zavatra telo no apetrako eto anoloanao koa fidio izay iray ataoko aminao ary gada nankany amin'i davida dia nanambara izany taminy ka nanao hoe mosary fito taona va no tiana ho tonga aminao eto amin'ny taninao sa handosotra telo volana eo anoloan'ny fahavalonao ianao fa hoenjehiny sa arety mandringana hateloana eto amin'ny taninao koa saino sy hevero izay valo no entiko miverina any amin'izay naniraka dia hoy davida tamin'ny gada indrisy porotra loatra aho aleontsika ho azo ny tanan'i jehovah fa lehibe ny famindrapony toy izay ho azon'izay tanan'olona ka dia nasiany jehovah reto mandringana ny israely noho ny maraina ka hatramin'n'ilay fotoana ary dia nahafatesana fitoalina ny olona hatrany dana ka hatrany berseba ary naninjitra ny tanany tany jerosalema ilay anjely handringana ny any fa jehovah nanenina ny amin'ny loza ka nanao tamin'n'ilay anjely izay nandringana ny olona hoe aoka izay atsaharo ny tananao ankehitriny ary ilay anjelin'i jehovah dia teo amin'ny famolohan'ny arahona jebosita ary no nitan'i davida ilay anjely namely ny olona dia niteny tamin'i davida izy nanao hoe indro izaho no efa nanota ary izaho no efa nanao ratsy fa ireo ondry ireo kosa inona mono mba nataony koa mifona aminao re aho aoka ny tananao hamely ahy sy ny mpianakaviny raiko ary gada nankany amin'i davida tamin'izany andro izany ka nanao taminy hoe miakara ka manangana alitara ho an'i jehovah ao amin'ny famolohan'ny arahona jebosita koa dia niakatra davida araka ny teniny gada arak'izay nandidian'i jehovah ary arahona nitsirika ka nahita ny mpanjaka sy ny mpanompony manatona azy dia nivoaka izy ka niankohoka tamin'ny tany teo anatrehan'ny mpanjaka ary hoy arahona ahoana no ahatongavan'ny mpanjaka tompoko aty amin'ny mpanompony dia hoy davida hividy ny famoloana aminao aho mba hanorenako alitara ho an'i jehovah hitsahara ny areti mandringana tsy hamely ny olona intsony fa hoy arahona tamin'i davida aoka ny mpanjaka tompoko haka izay sitrany ka natitra izany indreo ny omby ho fanatitra dorana ary ny fivelezam-bary sy ny hazo amin'ny omby ataoko tay izany rehetra izany ry mpanjaka dia omeny arahona ny mpanjaka ary hoy arahona tamin'ny mpanjaka jehovah andriamanitra ho anie haka sitraka anao ary hoy ny mpanjaka tamin'ny arahona tsia fa hovidiako aminao mihitsy arak'izay tomba mbidiny ireo fa tsy hanatitra fanatitra dorana ho an'i jehovah andriamanitro amin'izay azoko fotsiny aho ka dia novidiany davida sekely volafotsy dimampolo ny famoloana sy ny omby ary davida nanao alitara teo ho an'i jehovah ka nanatitra fanatitra dorana sy fanatym-pihavanana ka dia nekeny jehovah ny fifonana natao ho an'ny tany ka nitsahatra tsy namely ny israely intsony ilay areti mandringana
fanantenana. WR manolotra hoanao feon'ny fanantena. Tsy mitsahatra ny manandratra fisaorana ilay Andriamanitra mpamonjy mpamorona antsika isika. Rariny loatra izany satria noho ny fahasoavany. Ny hoe fahasoavana moa dia fanomezana maimaim-poana omena izay tsy mendrika izany akory. Noho izany fahasoavana izany dia mbola velonaina isika ary afaka manohy ny fiaraha-mianatra ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny onjapeo ny feon'ny fanantenana na ny radio advantista manero an-tany. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantsoa. Andeha araka hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro, misaotra anao izay no ny tombon'andro sy ny tombontsoa izay tsy mendrika anay mihitsy kanefa nomenao anay. Mangataka anao izay hamela ny eloka rehetra hanadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Tsy tianay ireny kanefa miverimberina aminay ka dia mangataka aminao izay Jesosy io mba hanaly izany tanteraka aminay. Raha hanokatra ny teninao izahay hianatra avy amin'izany teninao izany ny fahamarinana tianao ampitaina aminay dia sokafo ny sofinay, sokafo ny fonay ary ataovy mazava tsara aminay izay tianao ambara aminay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Isan'ireo vaovao mafaly ho an'ny kristianina rehetra ary mbola antony mahatonga ny kristianina ho tafajoro tsara hatramin'izao miamitombo ny laharan'izany kristianina izany dia ny fahalalana fa tena nitsangana tamin'ny maty koa Kristy, ary izay rehetra maty tao anatin'ny fotoana mbola natsara ny fifandraisany tamin'izany Kristy izany dia antsoina hoe maty tao amin'ny Kristy, maty tao amin'ny tompo. Ireny olona ireny dia ho atsanga ny Kristy amin'ny maty koa amin'ny fiavian'ny fandrony eny amin'ny raon'ny lanitra. Fahamarinana mazava ao amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Ny fanontaniana mipetraka amin'ity anio ity ary ho valintsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra dia ny hoe inona ary ny tandindo ny hery ny fitsanganana amin'ny maty ao amin'ny Baiboly? Inona ny tandindo ny hery ny fitsanganana amin'ny maty ao amin'ny Baiboly? Tahaka an'i Jesosy niditra tao am-pasana tamin'ny andro zoma izay fotoana nandevenana azy
dia nitsangana tamin'ny maty izy ho amin'ny fiainam-baovao ny andro voalohany amin'ny herinandro. Dia tahaka an'izany koa ny batisa izay tandindo ny fiainam-baovao ho an'ny kristianina nateraka indray tamin'ny alalan'ny hery ny fanahy masina. Ny batisa izany no tandindo ny hery ny fitsanganana amin'ny maty fa tsy ny fitandremana ny alahady. Ny fahatserovantsika ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty na ny andro nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia tsy fahadisoana, saingy tsy manafoana na mahasolo velively ny didy fahefatra manao hoe mahatserova ny andro sabata. Azonao ataony mahatsiaro isan'andro fa nitsangana tamin'ny maty ho anao Jesosy. Ary raha tsy nitsangana izy a dia foana ny finoantsika. Fa izany anton' izany akory tsy manafoana ny didy anankiray manao hoe mahatserova ny andro sabata. Ianao sy izaho dia samy mahafantatra tsara fa tsy tongatonga ho azy teto amin'ity tany ity. Na iny famantaranandro, na telefonina, na ny ordinatera, iny ampelatananao iny aza dia tsy tongatonga ho azy fa nisy mpamorona. Zovo ny tsy ilazanao ho adala raha miteny ianao fa tongatonga ho azy io, sendrasendra mazimazi no natonga an'io teny aminao. Nisy mpamorona iny ordinater iny, nisy mpamorona iny famantaranandro iny, nisy mpamorona iny finday iny ampelatananao iny, nisy mpamorona iny fiarakodia andehananao iny. Tsy tongatonga ho azy iny. Ianao izay namorona n'iny ko a, ny olombelona izay namorona ny reny, dia mihoatra lavitra noho izany. Nisy mpamorona tena mahay, ary manome voninahitra n'io mpamorona io ianao amin'ny mahampamorona azy anao amin'ny alalan'ny fitandremanao ny sabata ny Baiboly. Satria io sabata io a, raha vakinao Genesisy toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo vao vita ny famoronana, dia napetrak'Andriamanitra io sabata io ho fahatserovana an'izany, mahampamorona azy izany. Raha adinontsika mantsy fa Andriamanitra ny namorona antsika, dia ho adinontsika tanteraka koa ny mahandriamanitra azy. Dia napetrany izany. Sabata no teny ilazana ny andro fahafito amin'ny fiteny mihoatra ny efapolo amin'nyzato, mihoatra ny efapolo amin'nyzato manerana an'izao tontolo izao. Sabota izay no iantsonan'io sabata io amin'ny fiteny rosianina sy amin'ny fiteny ukranianina ary amin'ny fiteny bulgarianina. Asa sabata kosa no ilazanan'izany, no iantsonan'izany andro izany amin'ny teny arabo. Sabata amin'ny teny hebreo, ilay antsontsika amin'ny fiteny anglisy hoe saturday na sabotsy amin'ny teny malagasy na sabata. Tsy niova naovina ny filaharan'ny andro ao anatin'ny herinandro. Raha anontanianao ireo manam-pahaizana manokana izay ikeny rehetra manero an-tany fa mifehtsara ny fahalalàna mikasikan'izany ao amin'ny fitoerana azo antoka tahaka ny any amin'ny Royal Greenwich ny Angletera sy ny Naval Observatory any Etazonia. Antitra nteriny tantara amintsika fa nanova daty ny papa Gregoara fahavalo tamin'ny taona 2850 taorianan'i Kristy mba hantsina ny fiovan'ny almanaka amin'ny fizarantaona tena izy. Dia namoaka fanambarana ary izy fa ny andro manaraka ny alakamisy 4 Oktobra 2850 tamin'izay fotoana izay, ny andro manaraka an'io izy a dia ny zoma 5 Oktobra 2850. Ny elanelan'ilay andro no nahenany fa ny andro zoma ihany no nanarakaraka ny alakamisy. Mario tsara fa tsy nisy fiatraikany velively teo amin'ny filahatry ny andro ao anatin'ny herinandro izany fanovana izany. Mbola ny zoma ihany manaraka ny alakamisy antitra anterin'izay, ary ny sabotsy ihany no manaraka ny zoma. Ary dia mbola ny alahady koa no andro voalohany amin'ny herinandro. Tamin'ny taona 1979 dia nanoratra tany amin'ny mpahay momba ny kintana ny astronoma tao amin'ny Royal Greenwich ny paster Mark Finlay mba hahafantarany misimisy kokoa mikasika ny filaharan'ny andro tsy voaovaova ao anatin'ny herinandro. Tiako azo antoka mihitsy mantsy ho izy fa tsy nisy ny fiovana,
de toy izao ny voalaza tao anatin'ny taratasy izay nalefany tamin'ny Greenwich Observatory any Angletera zany. Tompoko, eo ampanaovana fikaroana mikasika ny tsy fiovaovan'ny filahatry ny andro ao anatin'ny herinandro amin'izao fotoana izao, manapahaizana momba ny kintana eropeanina maro isan-karazany no milaza mazava fa tsy niara-piovana hatrany amin'ny andro fahagola ka hatramin'izao androntsika izao izany filarana izany, izany hoe ny andro fahafito amin'izao herinandrontsika izao ihany ohatra no andro fahafito ny herinandro tamin'ny fotoanandro ny Baiboly. Ka dia mizara telo ny fanontaniako manohy ny taratasiny izy izany. Fanontaniana voalohany, inona no ambaran'ny fanadihadiana ataonareo raha ny momba izany tsy fiovaovan'ny filarana izany hatrany amin'ny andro taloha ny resahana? Fanontaniana faharoa napetrany dia ny hoe nisy fietraikany teo amin'ny filarana io ve ireo fanovana hafa teo amin'ny almanaka tany amin'ireo taonjato maro tany aloha, nanomboka tamin'ny fanisana ny andro Julien ka hatramin'ny fanisana ny andro Gregorien? Ary ny fanontaniana fahatelo farany napetrany dia ity: ny fampitoy mivantana avy tamin'ireo andro fito tsy novana laharana nanomboka tamin'ilay sabotsy voalaza ao amin'ny fitantarana ny azo fijaliana ao amin'ny Baiboly ve ny sabotsy amin'izao fotoana misy antsika izao? Dia ny farana ny taratasiny manao hoe mankasitraka indrindra tompoko ary manantena ny hamalianareo tsy hoela ny taratasy Mark Finley. Ary dia mario tsara ny valiteny nomeny manamboninahitra miasa ao amin'izany toerana izany. Toy izao ny valiteni ny taratasy avy tamin'ny ingay Tucker izay manamboninahitra tompony andraikitra amin'ny fanomezam-baovao ao amin'ny Royal Greenwich any Angletera. Izao ny valiteny nomeny: tompoko, voarainay tokoa ny taratasy nalefanao tany amin'ny Astronomer Royal ao Greenwich, koa niangavian'ny tale aho hamaly izany. Mbola ny tanana ihany hatramin'izao ny filahatry ny andro fito ny herinandro nanomboka tany amin'ireo andro ny andohan'ny fivavahana Jiosy. Mety ho tafiditra ao anatin'ny fanapaha-kevitra mikasika ny fotoana sy ny daty ny almanaka ary nisan'ny taona ihany ireo manapahaizana mpandinika ny kintana, saingy tsy tokony hisy ny antony hatonga ny herinandro ho voakorontana noho ny fanitsiana tao amin'ny almanaka, satria ny herinandro dia manaraka tsingerina ara-tsivily sy fiarahamonina ary fivavahana. Mandrakariva ho ihany ny toy ny valiteny: noho nytoerin'ny fahefana Jiosy tamin'ny fomba entitra dia entitra tokoa ny fiezahana nova izany filahatry ny andro ao anatin'ny herinandro izany, koa azona iantoka fa tsy nampiarina na oviana na oviana ny fanovana toy izany. Ny fanovana nanomboka tamin'ny almanaka Julien sy Gregorien teo anelanelan'ny taona 2800 ka hatramin'ny taona 720 dia tsy natao anova ny filahatra ireo andro ao anatin'ny herinandro. Manao soniza ny taratasy izany ingay Tucker manamboninahitra mpilaza vaovao. Mazava izany valiteny izany. Raha toa ka mbola miahiahy ihany ianao dia azonao jerena ny diksionera Webster's International Dictionary mikasika ny andro sabotsy. Izao no hitanao ao: andro fahafito amin'ny herinandro ny sabotsy. Ry mpiara-mianatra amiko, nitandrina sabata Adama, tandrina sabata Mosesy, tandrina sabata Isaia, tandrina sabata Jeremia, tandrina sabata Jesosy, nitandrina sabata avokoa ary Petera, Jakoba ary Jaona sy Paoly. Ary ianao mba ahoana? Manasanao hanaraka ny dia tongotr' Kristy marina tokoa, satria resaka fivavahana amin'ilay tompony hery rehetra no resahana, fa tsy sanatria resaka antokom-pivavahana na fikambanana tsotra. Meteza hanetsy tena hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra, satria izany sabata izany zany ny no tombo-kasen'Andriamanitra hamantarana ny tena zanany. Ka raha ho avy tsy hoeliny amin'nyraha ny lanitra izy, milohany avindray ny amin'nyraha ny lanitra, dia tsy maintsy hiavaka tsara izay manana n'izany tombo-kase izany, izay tsy manana n'izany tombo-kase izany, izay tena zanak'Andriamanitra sy tsy izy. Mino fa hifidy ny hanana n'izany tombo-kase izany ianao, izay hamantaran'Andriamanitra fa zanany ianao. Amen.
Jacqueline. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny facebook isan'andro amin'nyity pejiity awr feon'ny fanantenana. Alasarina, alasarina. Fandalinana ny soratra masina mitohitohy iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana. Dia ampifaliana indray no iara-panay anao ary mankasitraka anao mandrakariva miaraka aminay ao anatin'ity fianarana ny tenin'andriamanitra amin'ny tontolo ity. Miarabanao namana Kalepandriantsikivy. Miarabanao namana Naritina ary miaraba ihany koa ny mpiara-mianatra rehetra. Melohan'ny arahantsika mianatra ny tenin'andriamanitra dia manasa anao izay mba hivavaka. Rainay eo izay ny an-danitra, misaotra anao izay menao fotoana afaka miaraka mianatra ny teninao. Ianao anome fahazavan-tsaina ho anay, anome anay hery ihany koa ahafahanay mahita ny sitraponao amin'ny alalan'izao dinidinika ara-tsoratra masina izao. Hita manokana nyity mpiaimitihana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Inona indray namana Naritina no lesona ianarantsika an'io? Ny lohateny lehibe anankiray inoko fa mahaliana anao dia ny hoe ny momba ny hoavinao, ny momba ny hoavinao. Azo antoka fa tena mahaliana tokoa izany. Tsikaritry ny docter Patricia sy David mirazaiko hoe tena niakatra ny aretim-po teo amin'ny asa natrehany. Amin'ny mampitsabo manam-pahaizana manokana momba ny ankizy azy ireo dia miatrika zaza maro ao anatin'ny fahoriana izy ireo. Ny sarika manokana ny fahalianan'izy ireo nefa ny fahitana fa ny sasany amin'ireny zaza ireny dia tafavoaka somantsara avy eo amin'ny olana nahazo azy, ary ny sasany kosa nefa dia tena resy tanteraka.
inona no antony? Ohatra, inona no antony mahatonga ny zaza iray mampiasa zava-mahadomelina kanefa ny iray hafa mandeha any an-tsekoly? Inona no antony mahatonga ny zaza no beazina tao anatin'ny herisetra ho lasa mpanao herisetra koa rehefa lehibe kanefa lasa ray aman-dreny tsara fanahy kosa ny sasany amin'izy ireny? Nanao fikaroana nandritra ny fotoana maharitra i docter Nozarek sy ny ekipany mba hahitana ny valin'ireo fanontanian'ireo. Hitan'izy ireo tao anatin'ny fandalinana nataony fa nisy toetra ray ny bahantoerana izay nyverimberina ny seho an-trany teo amin'ireo ankizy tafavoaka avy eo anatin'ny ratra nahazo azy ireo ka afaka nanorina fiainana ara-pahasalamana indray. Inona ny tsiambaratelony? Fananana fomba fijery fototra ny orina tamin'ny fibanjinana ny lafi tsaranjavatra sy ny fanantenana teo amin'ny fiainana. Nampiavaka azy ireo izany ny fananany fanantenana. Mihoatra noho ny zavatra rehetra, ny fanantenana dia manampyntsika hiady amin'ny zavatra hafahafa raha sanatria tojo azy ireny isika. Indrisy fa mila fanantenana ny olombelona. Ahoana nefa no azahoantsika izany? Sarotra tadiavina eto amin'izao tontolo izao misy antsika izao ny fanantenana. Mandra-pijerintsika azy amin'ny alalan'ny fomba fijery ny faminaniana raha baiboly. Tia hitaridalana ianarantsika ity dia mamakafaka momba ny faminaniana iray miavaka izay nitondra fanantenana lehibe teo amin'ny isam-batan'olona izay tsy voaisa. Dimanjato taona teo eo talohan'ny nahaterahan'i Kristy no nanomezan'Andriamanitra n'izao tontolo izao tompo maso momba ny noavy, ary tamin'ny alalan'ny Daniela mpaminany no nanomezany an'izany. Nasehon'Andriamanitra meloha ny drafitry ny tantarany tany mandritra ny 5700 taona. Nanomboka tamin'ny andron'ny Daniela hatramin'izao andro iainantsika izao. Tao anatin'ny nofony men'Andriamanitra ny Nebokadnezara mpanjakan'ny Babilônina 5700 taona lasa tany ho any izay no niandohany io faminaniana io. Nanakorotana tanteraka nyity mpanjaka ity ilay nofy, kanefa tsy tsarony akory ilay izy rehefa taitra izy noho ny av eo. Rehefa tsy naomby tamin'ny fanampianan'ny mpanjaka hitadidiny nofy na ilaza ny heviny ireo olo-kendry rehetra tao Babilônina, dia nisy tovilahy Hebreo anankiray. Izy io dia babo antsoina hoe Daniela. Izy no niditra an-tsehatra nilaza fa afaka mampafantatra n'izany zava-miafina rehetra izany ny Andriamanitry ny lanitra. Dia nijorona nyloanan'ny mpanjaka ary izao Daniela, ary nilaza tamin'ny mpahasahiana hoe, ianao ry mpanjakao, nahita fa indro ny sary olona lehibe anankiray. Izany sary izany dia lehibe sady namirapiratra tsara. Nijoro teo anatrehanao izy ary nitareny dia natahotra. Inokosantenaiko fa mba tia maky an'izany tokosy andinina izany miaraka aminay ianao ao amin'ny Daniela toko faharoa ny andininy faraika amin'ny 30 hatramin'ny 15 ary novakiitsika. Daniela toko faharoa ny andininy faraika amin'ny 30 hatramin'ny 15:30. Dia mitoy isika. Ny lohan'izany sary izany dia volamena tsara, ny tratrany sy ny sandriny dia volafotsy, ny kibony sy ny fehiny dia varaina, ny ranjony dia vy, ary ny tongony dia vy sy tanymanga. Ny jery ianao ambara-pahisy vato voaendaka, nefa tsy ny an-dahatanana, ary namely an'ilay sary teo amin'ny tongony vy sy tanymanga iny ka nahatorotoro azy. Dia niara-torotoro ny vy sy ny tanymanga sy ny varaina sy ny volafotsy ary ny volamena, ka tonga toy ny akofa eo ampamoloana fahavaratra, ary ny mpaondrivotra izy ka tsy nisy itoerany. Ary ilay vatokely namely ny sary dia tonga tendrombohitra lehibe na feno ny tany rehetra. Izay ilay voalaza ao amin'ny Daniela toko faharoa ny andinin'ny faraiky amin'ny 30 hatramin'ny 15:30. Izany hoe rehefa jerena indray mitompo maso izany ilay sary olona lehibe na manankaleba andriantsikivy, dia tao mifandray kely ihany amin'ny fitadiavana fanantenana kehitriny saingy handraso kely aloha. Ahoana ny fanazavana azy? Ia, andeha ho jerentsika ny fanazavana ny ho faminanian' io. Izao no fanazavana nataony Daniela mpaminany rehefa avy nilaza momba ilay zavatra hitany tao anatin'ny fahitany tamin'ny Nebukadnezarampanjaka izay tena talanjona tokoa. Daniela toko faharoa andininy fahina amby telopolo. Daniela toko faharoa andininy fahina amby telopolo. Izany ny nofy
ary olazaina eto anatrehan'ny mpanjaka ihany koa ny heviny. Inona ary no asehon'ilay loha volamena? Fa efa nahinona teto amin'izao tontolo izao no nolazain'i Daniela tamin'ny mpanjaka fa asehon'ilay loha volamena. Izao no ambaran'i Daniela. Daniela toko faharoa andininy fahafito amby telopolo sy fahavalo amby telopolo. Ianao ry mpanjaka ô, izay mpanjaka ny mpanjaka sady nomen'Andriamanitra ny lanitra fanjakana sy hery sy fahalehovana ary voninahitra, ianao izany loha volamena izany. Izany hoe izao nolazain'i Daniela tamin'ilay mpanapaka ny fanjakana lehibe indrindra teto amin'izao tontolo izao, ry Nebokadnezaro, milaza aminao Andriamanitra hoe i Babilônina fanjakanao no aseho an'la lovolamena amin'ilay sary olona. Raha ny fomba fijery maolombelona izany na manakaleba andriantsikivy de to fanjakana haritra mandrakizay Babilônina. Inona nefa nyvoalazan'ny faminaniana fa iseho manaraka? Tsy haritra mandrakizay Babilônina raha lay faminaniana ny jerena, satria nizarazara ilay sary olona lehibe izay hitan'ny Nebokadnezara. Satria ny manaraka dia tratra sy sandry volafotsy. Ny andininy fahasivy amby telopolo dia izao nambaran'i Daniela. Daniela toko faharoa andininy fahasivy amby telopolo. Ary manarakaraka anao dia isy fanjakana hafa hitsangana ambany nohony ianao. Tanteraka tokoa ny faminaniana avy amin'Andriamanitra rehefa arava tanteraka ny fanjakan'ny Nebokadnezara tamin'ny fotoana nandresen'ny Kirosy mpitaritafika persiana ny fanjakana babilôniana ny taona sivy amby telopolo sy dimanjato talohan'ny Kristy. Ny tratra sy ny sandry volafotsy izany dia maneho ny fanjakana mediana sy persiana izay fanjakana iray hafa lehibe. Inona indray ary no aseho andreo ampahany amin'ilay sary olona lehibe raha hitantsika teo ny hoe loha volamena, ny tratra sy ny sandry volafotsy? Dia tonga indray isika ny amin'ny ambanimbany kokoa amin'ilay sary olona lehibe dia ny kibo sy ny fehivarahana. Inona indray no asehoany io ampahany io amin'ny faminaniana? Ao amin'ny andiny fa sivy amin'ny telopolo ihany: ary isy fanjakana fahatelo koa izay varahina sady anapahefana amin'ny tany rehetra. Ny fanjakana grika izany no asehoany tsara eto amin'ny alalan'ilay kibo sy fehivarahana. Ny babon'ny Aleksandra lehibe mantsy ny mediana sy ny persiana dia lasa fanjakany grika indray izany a no fanjakana fahatelo lehibe indrindra teto amin'izao tontolo izao. Io fanjakana io dia nanapaka nanomboka tamin'ny taona raika amin'ny telopolo sy telonjato ka hatramin'ny taona valo ambenimpolo amin'izato talohan'i Kristy. Atao rin'ny kibo sy ny fivarahana dia tonga eo amin'ny ranzo vy isika. Izao no ambaran'i Daniela. Daniela toko faharoa andininy faefapolo. Daniela toko faharoa andininy faefapolo. Ary ny fanjakana faefatra dia ho mafy toy ny vy, fa toy ny vy manorotoro sy mahamongomongo ny zavatra rehetra, ary toy ny famakivaky ny vy ireo rehetraireo, dia toy izany no hamakivakiny sy hanorotorony azy. Taorin'ny nafatesan'ny Aleksandra lehibe dia nianaleny ny fanjakany ary nizara ho antoko maro samihafa mandra-pandresin'ny Roma fanjakana vy ny grika tamin'ny taona valo ambenimpolo ambizato talohan'i Kristy tamin'ny ady tany Pidina. I Agosto Kaisara no nanapaka ny fanjakana romanina tamin'ny fotoana nahaterahan'i Jesosy roa arivo taona lasa izay. Lioka toko faharoa andininy voalohany. Velona tao anatin'ny vanim-potoana naseho tamin'ny alalan'ny ranzo vy Kristy sy ny apôstôliny. Tsy salasalana fa tao an-tsain'ny Gibbon manapahaizana ara-tantara tamin'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo io faminaniany Daniela io, fonizina nanoratra hoe ilay ampahany volamena na volafotsy na varahana izay nentina nanereo fanjakana samihafa sy ny mpanjakany dia samy resin'ny fanjakany Roma avokoa. Sainy kely amin'ny fijery maolombelona ny ao anatin'ny fotoana fohy de fohy io faminaniana io. Ahoana ary nafahan'i Daniela izay velona tamin'ny vanim-potoanan'ny Babilônina namantatra nisan'ny fanjakana izay ifandimby mandritra ny taonjato maro amin'ny ho avy? Iza mintsika ary mety malala izay amidin'ny olona an-tsena amin'ny herinandro manaraka fotsiny aza? Efa saropantarina izany na manakaleba andriantsikivy na marina izany na manaritiana. Kanefa Babilônina, Medo Persiana, Grika ary Roma dia tena ny fanaraka araka ny voalaza ara-paminaniana mihitsy tahaka ny filaharan'ireo zazampankato eny amin'ny tokontany mpianarana. Mifeno avy Andriamanitra?
afaka manana fanantenana miorina midrafitra lehibe nataony ve tsika? Eny, tsy ampisalasalana tokoa ny valiny, mifeno ho avy Andriamanitra ary afaka manantena fanantenana ny amin'ny fitantanana isika. Otaperintsika aloha ny amin'ny anio namanakalepa andrehantsikivy, misaotra anao ny araka taminay teto ho faranantsika mivavaka ary ho tohizantsika amin'ny manaraka. Ivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, misaotra anao zay satria ariarinao ny tantaranity tany ity noho ny fitiavanao anay, ampio izay hitoky aminao ary anantena fa anavitra anay tokoa ianao, ampio izay ho tiatrano ny teninao, andinika satria misy zava-tsoa izay voarakitra ao amin'ny teninao ho famonjenanay. Ampahirizo ny mpiara-mianatra rehetra, taio ny fiainany tsirairay avy, mety izy ianao hamindra fo anasitrana anareo marary ary anome fahasotoanareo izay mety malaina amin'ny fianarana ny teninao. Aoka ny teninao anankireo aminay, anovanay ka anahaka an'i Jesosy izahay. Dia amin'ny anarany no angatahanay izany vavaka izany. Amen. AWR telefony 033 37 106 13, 034 06 787 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana sy ny departementa ny sekoly sabata. Dia faly miara-mianatra ny tenin'Andriamanitra aminao indray ny mpiara-mianatra aminao Eliandre amin'ny Tanisoa. Miditra amin'ny lohahevitra hafa indray isika izay rahantsika mijery mandritra ny andro vitsivitsy mikasika an'i Jesosy ilay mpampianatra lehibe. Miloha ny idirantsika amin'ny tsipirian'ny lesona ary a dia manasanao mba hiaraka hivavaka amiko. Rainay izay any an-danitra, ho amasina ny anaranao, ho tonga ny ny fanjakanao ataony ny sitraponao ety an-tanitakiny any an-danitra. Misaotra anao nanomezanao anay lesona vaovao indray, irahanay mianatra aminao. Mamela ny elokay ny henoy ny vavakay. Mangataka ny fananao masina izay hampianatra anay, hanazavana izay, mba atakaranay izay lesona tianao ampitaina aminay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misy hatrany moa ny andiny izay ny fantenana ho atao tsy anjery dia hitantsika eo amin'ny Korintianina faharotoko fefatra andiny fa enina izany. Korintianina faharotoko fefatra andiny fa enina izay mivaky tahaka an'izao, dia samia miezaka manao tsy anjery an'izany fa Andriamanitra izay nandidy hoe aoka ny mazava ahazava ao amin'ny maizina no nampazava ny fonahy ho amin'ny fahazavan'ny fahalalàna ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Avetsika fa Andriamanitra izay nandidy hoe aoka ny mazava ahazava ao amin'ny maizina no nampahazava ny fonahy ho amin'ny fahazavan'ny fahalalàna ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Rehefa misy haizina ao amin'ny toerana anankiray, ny fomba androana ny haizina dia ny fampirehetana ny hazavana. Mandrehitra labozia, mandrehitra lampe de poche, izay fomba hafa ahafahantsika mahazo hazavana. Dia voaroka ho azy ny haizina. Jesosy no fahazavana ho an'ity izao tontolo izao maizin'ny faharatsiana ity. Rehefa mandray an'i Jesosy ho namanao ianao, mpiaradia aminao, dia handroaka ny aizina rehetra eo amin'ny fiainanao sy ny manodidina anao izany hatrany anatin'ny fotsika lalinany. Ary ny fibanjinana manokana an'i Jesosy dia hitondra fiovana lehibe eo amin'ny fiainantsika mihitsy.
nandritry ny taona maro talohan'ny nahatongavan'i Jesosy tetỳ an-tany dia nampiasa fomba samihafa Andriamanitra mba hampitana ny hafatry ny famonjena avy aminy ho an'ny taranak'olombelona izay efa simba ny fahotana. Dia nampiasa mpitondra hafatra izy, nantsoina hoe mpaminany izy ireny. Ary voarakitra ao amin'ny testamenta taloha ireny hafatra ireny, misy koa any amin'ny testamenta vaovao. Nisy koa rafitra napetrany teo anivon'ny zanak'Israely izay vahoakany fidiny manokana mba ho fanehona ny voninahiny tamin'izany fotoana izany, kanefa tsy navita ny iraka nampanaovina azy moa ny zanak'Israely. Tatỳ aoriana moa dia lasa ny fombafomba no ny vavahany zanak'Israely fa tsy le Andriamanitra nanome n'ilay fomba izay ahafahana manomana azy ireo handray ny Mesia. Dia niova tanteraka koa ny fomba nampitany mpitondra fivavahana Jiosy, izany hoe rehefa Farisea sy mpanora-dalàna sy namany, ny fahamarinan'Andriamanitra. Tena azo lazaina fa diso mihitsy aza ny fahalalan'ny olona an'Andriamanitra, niova fahalalana an'Andriamanitra sy ny toetra an'Andriamanitra vokatr' izany fomba nataon'ny mpitondra fivavahana izany tamin'izay fotoana izay. Ary vokatr' izany a dia tsy maintsy nidina Jesosy. Aneo tamin'ny zanak'olombelona ny tena toetra an'Andriamanitra sy ny mpilaniny famonjena nataony hamonjena ny olombelona. Jesosy ilay Andriamanitra nidina ambany dia ambany, naterak'olona mpanota mba hahafahany maniombo vantana ny marina rehetra. Tiany aseho antsika koa izany hoe fomba fiaina miaraka amin'Andriamanitra ao anatin'ny toetra maha olombelona izany. Azo atao tsara ny manaiky ny hotaria ny fanan'Andriamanitra mba hahafahana miaina amin'ny fiainana mahazanak'Andriamanitra. Jesosy no mpampianatra lehibe indrindra sy azo antoka indrindra, maneo amintsika ny marina rehetra, aneo amintsika ny tena endrik'Andriamanitra tsy misy fitaka. Hoy Jesosy indray nandeha ao amin'ny Jaona toko fefatra ambin'ny folo andininy fahasivy, Jaona toko fefatra ambin'ny folo ka ny andininy fahasivy: izay nahita dia nahita ny Ray, izay nahita dia nahita ny Ray. Indrenandeha i Billy Graham, mpitory teny malaza tany aloha tany, dia nitantara momba ny fotoana namangininy miaramila tao amin'ny trano oeva fitsaboana ireo maratra tany anady. Niaraka tamin'ny jeneralina izy ireo, naratra mafy tokoa ny miaramila tanora anankiray izay voatery nampandrina ny ohoka teo amina farafara tsy zarizary namboarina tamin'ny vy sy ny lamba. Dia nibitsika tamin'ny ingahy Billy Graham ny mpitsabo anankiray hoe manay aho fa tsy ho afaka andeha hitsony izy io rehefa sitrana. Tamin'izay fotoan'izay indrindra dia nangataka zavatra anankiray tamin'ilay jeneraly namangy azy ity miaramila marary tsy afaka niarina ity, nanao hoe tompoko, niady ho anao aho kanefa tsy mbola nahitanao, azoko ataovy ny mahita ny endrikao? Dia lasa niondrika tao ambanin'ilay farafara tsy zarizary ilay jeneraly mba ahitany ny tavan'ilay miaramila miohoka, ahafahany miresaka sy mifanaritava taminy. Hitany angia Grama fa nisy ranomaso nitete avy tamin'ny maso n'ilay miaramila teo amin'ny takolaka ilay jeneraly izay nijery azy avy ao ambany. Mampaminena ny mandrian'izany tantara izany, kanefa misy lesona lehibe raisintsika avy amin'izany. Tamin'ny fotoana nahaterahan'i Jesosy dia niampatra ny osondra teo ampandriny ko any taranak'olombelona, simba ny fahotana tanteraka, nila ny fijerin'Andriamanitra manasitrana. Azo lazaina ho toy ny nitaraina ny zanak'olombelona resy ary niteny tamin'Andriamanitra hoe Andriamanitro, azonay ataovy eny mba mahita ny endrikao? Na samy hafa azy tamin'ilay miaramila dia izao, ilay miaramila niady ho an'ilay jeneraliny, fa nitaranak'olombelona kosa
sy mba niota ny ekeny hiaraka monina taminy. Tsy afaka mamonjy ny tenantsika nefa isika olombelona, mila mpamonjy. Dia naniraka ny mpampianatra lehibe ny ray, raha nandefa ny zanany lahy ho eto amin'ity planeta simba sy maloto ny fahotana ity, mba haneho ny endriny amin'ny olombelona. Ary hatramin'izay fotoana izay nananantsika tombontsoa mahatalanjona mba ho afaka mibanjina ny fahalalàna ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Kristy. Araka ny voalaza amin'ny Korintianina faharoa toko fefatra andiny fahaenina, eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Mila mibanjina an'i Jesosy matetika isika amin'ny alalan'ny vavaka sy ny famakinany teniny sy ny fiainany. Dia ho asehoany antsika ny tena maizy an'Andriamanitra. Be dehibe ny zavatra azontsika ianarana amin'ilay mpampianatra lehibe raha nidina tetỳ an-tany izy. Voatantara amin'ny tenin'Andriamanitra izany, be dehibe ny lesona sarobidy indrindra izay nomeny Jesosy, ary tokony anararoatra hianatra n'izany mivantana avy aminy isika amin'ny alalan'ny teniny. Be dehibe ny fahalalana maizina amintsika vokatry ny asan'ny ratsy, ny mpaminany sandoka, fampianarana diso mifangaro marina izay mahatonga fitaka. Mijery an'i Jesosy mivantana ianao, dinio anao ny tenin'Andriamanitra, angatao ny fanahy masina hampianatra anao, dia hazava aminao ny marina. Irahantsika mianatra eto ary ny fomba nanehoan'i Jesosy ny rainy teo amin'ny fiainany tetỳ an-tany, ny fanetretena nasehony na dia tompony izao rehetra izao ary izy, ary noho izy mahatonga an'izao tontolo izao mbola voazona tahaka an'izao. Ny fanetretena nasehony tamin'ny asany famonjenantsika, ny fampiavanana lesona ny meny mikasika an'izany, ahoanany amin'izany, ary ny fomba ny fidianan'ny mpianatra sy ny tezany azy ireo. Inoko fa ahalinanao ny anaraka an'izany, ny ara-hianatra an'izany aminay. Fa dia manao mandra-piona vetivetindray ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantso. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Tapitra treto ny fiarahanao tamin'ny radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Azonao atao ny mamerina miaino na maka mahaimaimpona ny fandaharana narahanao teo amin'ny fotoana rehetra ilanao azy. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org. Mandra-pitafa indray ary